Arota toko voalohany. Manomboka amin'iny voalohany vakino Manarintsoa tompo. Ny nanjoany nomy sy ny arahandrota taminy rehefa niverina ho an'ny Betleheman'ny Joda izy. Ny nanjoany nomy sy ny arahandrota taminy rehefa niverina ho an'ny Betleheman'ny Joda izy. Andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Ary tamin'ny andro ny tsaran'ny mpitsara dia nisy mosary teo amin'ny tany. Ary nisy lehilahy avy any Betleheman'ny Joda nandeha ny vahiny tany amin'ny tany Moaba, dia izy sy ny vadiny mba mizana roalahy. Elimeleka no anaran-dra lehilahy ary Nomy no anaran'ny vadiny, ary ny anaran'ny zanany roalahy dia Marina sy Kliona. Efratita avy any Betleheman'ny Joda izy ireo, dia tonga tany amin'ny tany Moaba izy ka nitoetra tany. Ary maty Elimeleka vadiny Nomy, ka izy sy ny zanany roalahy ihany no sisa, ary nakavady tamin'ny vehivavy Moabita izy roalahy. Orpa no anarany anankiray, Arota no anarany anankiray, dia nitoetra tany Moaba tokony ho 10 taona izy. Ary maty koa izy mirahalahy dia Marina sy Kliona, ka dia namoy ny zanany roalahy sy ny vadiny vehivavy. Dia niainga izy sy ny vinatovaviny, ka nody avy tany amin'ny tany Moaba. Fa efa reny tany amin'ny tany Moaba fa novanginy Jehova ny olony ka nomeny haniny. Dia niala tamin'izay nitoerana izy, ary ny vinantony roavavy niaraka taminy. Ary nandeha teny an-dalana izy iverina any amin'ny tanin'ny Joda. Ary hoy Nomy tamin'ny vinantony roavavy, andeha, samy monjy any amin'ny trano rainareo avy ianareo mba ho asoavin'i Jehova ne ianareo arak'izay efa nataonareo tamin'ny maty sy tamin'ny koa. Omeny Jehova tokantrano ne ianareo ka ahita fiadanana amin'izay trano ny vadinareo avy. Dia nanoroka azy Nomy, ary izy roavavy dia samy nananitra ny feony ka nitomany. Dia hoy izy roavavy taminy, hiara-miverina anao tokoa izahay ho any amin'ny firenenao. Fa hoy Nomy, miverena ihany ianareo anaka, nahoana no hiara-mandeha amiko ianareo? Mbola misy zazalava atao an-kiboko mba ho vadinareo? Miverena ihany ianareo anaka, ka mandeha any, fa efa antitra aho ka tsy azo vady intsony sy akory. Raha hoy izaho mananteny ihany aho, enina dia anambady ny hoanina zaho ka hiteraka zalahy, moa Andreas mandra-pahalehibeny va ianareo ka hijana tsy anambady? Tsy anaka, fa mangidy lavitra ny nanjo, ay noho ny nanjo anareo. Fa ny tanan'i Jehova efa nahintsy ny amely ahy. Dia samy nananitra ny feony indray izy roavavy ka nitomany. Ary Orpa dia nanoroka ny rafozam-baviny, fa Rota kosa nifikitra taminy ihany. Ary hoy izy, ino ny rahavavinao? Lasa nody ho any amin'ny firenena sy ny Andriamaniny. Ka mba miverena koa ianao anaraka ny rahavavinao. Fa hoy Rota, aza manery ahy andao anao, tsy hiala amin'ny fanarahana anao. Fa izay alehanao no alehako, ary izay itoeranao no itoerako. Ny firenenao no fireneko, ary ny Andriamanitrao no Andriamanitro. Izay tany hahafatesanao no hahafatesako, sady ihany koa no handevenanay. Ataon'i Jehova amiko ane izany, mihoatra noho izany azy, raha tsy ny fahafatesana ihany no ampisaraka antsika. Ary rehefa hitany fa mbola mifikitra omba azy ihany Rota, dia nisahatra tsy niteny taminy intsony izy. Dia nandeha izy mianaka mandra-patongany tany Betlehema. Ary rehefa tonga tany Betlehema izy, dia taitra taminy ny tanàna rehetra, ka hoy ny vehivavy teo, hoy ny vehivavy hoe, Nomy varetsy fa hoy izy taminy, aza atao hoe Nomy na mamy intsony aho, fa ataovy hoe Mara na mangidy, satria mangidy indrindra nataony tsy toa amiko. Nivoaka nanambe aho, fa nampidiny Jehova tsy nanana na inona na inona. Nahoana no ataonareo hoe Nomy? Fa Jehova efa nitsangako fahavaloko, ary tsy toa efa nampahory aho. Dia niverina Nomy, ary Rota vehivavy Moabita, vinantovaviny, no mazy tamin'izy
niverina avy tany amin'ny tany Moaba. Dia tonga tao Betlehema izy tamin'ny andohan'ny taom-pijinjana ny vary Ordea. Amen. Eto zany dia misy tahaka amin'izao ny zavatra zavaina amintsika. Ndray andro dia nisy fizahantsoetra tany Betleheman'ny Joda. Rehefa nisy fizahantsoetra tany Betleheman'ny Joda, anisan'ny lehilahy manan-karena zany hoe Elimeleka sy Naomi vadiny, ary tsy mba nanana zanaka vavy izy fa niteraka roa lahy Malona sy Kiliona. Ny olona manan-karena na ny manana izy azy dia tsy mahazaka fizahantsoetra. Nisy mosary tamin'izany fotoana zany tany Betleheman'ny Joda. Ary rehefa nisy mosary tany Betleheman'ny Joda dia sy zakany zareo. Sy zakany zareo. Ary tao anatin'izay nanapa-kevitra izy andeha ho any amin'ny taniny Moabita. Moa sy tany fijangajangana va ny taniny Moaba. Inona ny andohan'ny Moaba? Rehefa naringana anjely tamin'ny afisolofary Sodoma sy Gomora, tao anatin'izay no nilazany anjely roa lahy tamin'ny Lota. Niala eto ianao fa mankanesa iry amin'ny tendrombohitra kely iry dia izo azo. Ary lasa i Lota sy ny vadiny sy zanany roa. Ny vadiny Lota mierika dia tonga vongan-tsira, fa ny zanany roa vavy kosa dia ny vavy matoa sy ny faravavy niaraka taminy. Ary tao anatin'izay dia hoy ny vavy matoa, satria natahotra i Lota tamin'izany fotoana zany, sao dia isy anafika izy nefa izy rery hiaro ny zanany vavy anankiroa. Dia niditra tao anaty zo izy. Dia tao anaty zo izy no mipetraka. Dia ny zavatra nisy tao anatin'izay dia tahak'izao. Zavatra nitranga. Hoy vavy matoa ny Lota, andao omensika divay ny raintsika. Rehefa omensika divay izy dia homamo. Ataontsika somary tena mihitsy sady tsy malalaka. Dia hiditra aloha zany ambady azy. Dia rehefa hitako fa bevoka, satria tsy misy lehilahy nambady antsika, dia miditra indray ianao faravavy. Rehefa mamo izy. Tao anatin'izay dia niditra aloha ny vavy matoa, dia bevoka, dia niditra ny faravavy dia bevoka. Dia ny anaran'ny zanaky ny vavy matoa ny Lota tamin'ny Lota dia nataony hoe Moaba. Ary ny faravavy ny Lota bevoka tamin'ny Lota, izay nisona hoe zazasary, dia i Amona. Ary Amonita sy ny Moabita dia zanaky ny vavy matoa ny Lota sy ny faravavy ny Lota taminy. Dia nilazainy Jehovah-Andriamanitra fa ny Moabita sy ny Amonita na ny zazasary dia sy hiditra amin'ny tranon'i Jehovah hatramin'ny taranaka fahafolo, eny hatramin'ny mandrakizay aza. Ary efa niraran'Andriamanitra fa ny zanak'Israely izay efa nohamasininy hatramin'izay dia tsy mahazo manambady ny taranaky Amonita sy Moabita, satria taranaka zazasary tamin'ny mpady izy ireo. Rehefa nandeha nefa ny fotoana dia nisy ny fiverenan-dalana izay nataony Elimeleka, Naomi vadiny, ary Malona sy Kiliona zanany lahy matoa sy faralahy. Tezitr'Andriamanitra fa hoe nahoana ianao efa avy tany Betleheman'ny Joda tany amin'ny fahamarinana no niverina any amin'ny toerana feno fijangajangana, any amin'ny tsy fahamarinana indray, any amin'ny fiangonana tsy fahamarinana ianao no mivavaka, fiangonana zazasary, satria fiangonana any amin'ny taniny Moaba. Nahoana ianao fa nalala fahamarinana tao Betleheman'ny Joda, mbola mivavaka any amin'ny fiangonana tsy fahamarinana, fiangonana zazasary tany amin'ny taniny Moaba.
ary ny zanaka orola efa antezaina mbola tany ankivo dia efa tsy ninona zava-padiny, efa nitanina lalàna ny foraina 7 andro no anambady vehivavy moabita. Izay zanaka molopady, zanaka fijagajagana. Noho izany tezitra Andriamanitra, vonon'Andriamanitra voalohany aloha Elimeleka, ary mbola sy tonga saina ianao mitondra ny zanany roalahy, satria hoe heveriny fa manambady reny dia mindran'Andriamanitra fo. Raha itoetrany Andriamanitra nefa tsy mamindra fo raha mandika ny lalàna sy ny didy izay napetrany olona. Ao anatin'izay maty aloha marina, ary maty kriona inao mizire sisa sy ny vinantony roa dia irota sy orpa. Rehefa nandeha ny fotoana tonga saina amin'izay inao hoe nivoaka nanambeza tany Betleheman'ny Joda za tena feno fitahina. Fa rehefa niveron-dalana tany voalohany, rehefa niveron-dalana aloha za ka nivavaka tany amin'ny tany Moab, tany fiangonan'ny Moabita, ohatran'ny netinety ihany. Hay, fitaka sy lainga fotsiny ka izy ireny. Fivavahana tomarina, fivavahana azo lazaina hoe tomarina, to misy fitahina, nefa ny fanahiko ny sandana, ary ny tokantranoko rava, ary ny fidiram-bolako foana ihany koa tao anatin'izany. Nanambeza nivoaka avy tany Betleheman'ny Joda no sy fahazakana fizahatoetra ny elako tany, fa iverinany dia miverina amin'ny fahantrana tsy misy na inona na inona. Dia dinio tsara, inao dia milaza ny tanan'i Jehovah efa namely ahy, ny tsoto no efa nampahory ahy. Anatra ho an'ny olona miverin-dalana, raha mbola sy tonga aminao androany aloha io, dia efa mieritreretra fa ny sabata foana rehetra tsy nitongavanao amin'ny sabata dia tsy maintsy ampamoainany amin'izany ianao, satria matoy ianao tonga eto Betleheman'ny Joda, fitiavan'Andriamanitra anao zany. Betsaka ny olona teto Antananarivo fa ianao ny safidiana. Matoy ianao entina amin'ity toerana masina ity, izay antsoina hoe tempoly. Tsy fiangonana ity fa tempolin'Andriamanitra. Ity la isolon'ny tempolin'ny Solomona fahiny. Na mbola tahaka an'izao aza aloha ny paoziny a, na mbola manototra tany aza aloha isika zao, satria mbola tsy afaka hananganana trano be io raha sy efa voatototra avo avy kokoa. Na mbola tahaka an'izao aza aloha ny toerana izay misy an'ity tempoly ity sarovy fa ato ny mason'Andriamanitra. Rehefa mitrato ianao tsy azonao atao intsony miemotra, tsy azonao atao intsony rehefa tonga ny sabata ka misy fisoratam-panambadiana dia andehana ny fisoratam-panambadiana anao. Tsia, manomboka eto ianao tafasaraka amin'izao tontolo izao fa miditra misehatra mazanak'Andriamanitra, tafaraka amin'ireo ny zanak'Andriamanitra. Ny fiverenan-dalana dia tsy maintsy anontanian'ny olona hoe ireto sabata foana be dia be rehetra ianao vita batisa nankaiza daholo, fa soa ihany fa nisy tsy toriteny ity androany ho famelan-keloka ny olona izay efa niverin-dalana kanefa niverina indray a, na ny olona izay mangatsika nefa niverina amin'ny rehetra indray. Soa ihany fa voavela ny elokao androany amin'izao sisa izao aza manao an'izany soa. Fa to mety, to mahafinaritra ilay fiangona tany amin'ny tany Moab, to mahafinaritra, to mety, to feno fankatsiavana izany. Tsy misy zavatra manafotoana nefa sarovy fa ny fanahinao ny sandana, tokantranonao ny korontana, ary ny fanahinao very. Ninona fisapatoetra na fizahantetoetra eto Betleheman'ny Joda, na ny ravavinao na ny rahalahinao manala barakanao, sy izy ny nanoranao tena fa Andriamanitra. Amen. Noho izany afaka nananao alahelo izy fa ny fiangonana kosa tsy azonao ialana. Amen.
sambatra anao mbola mahay nitoriteny fa misy fitaraina ny olona avy any ampitan-dranomasina tamin'ny ala mihaino anay izy zao amin'ny Belzika. Tony ano anarany hoy izy sambatra maheno amin'ny web radio maheno nitoriteny fandarina isan'andro tsy tapaka mihitsy fa lay zanako roa lahy zay tsy mahay teny gasy mangetahita te hivavaka nefa tsy hitako zay hitondrana azy satria tsy misy fiangonana fahamarinana ty. Mitoriteny ianao miteny gasy ozy izy ho an'ny gasy any Madagasikara fa ny zanako mihaino nefa tsy fantany zay lazainao. Dia hoy ataminy hitay anao ane Jehova ary ampahita fitianao eo anatrenana izy dia isy misionera ho tonga any aminareo. Amin'izany fotoana izany izy no hamonjy ny zanakao ary hitory ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiteny vahiny. Maniry ka maniry izy ny hamonjena ny zanany. Samaraina ny zanany dia miteny sika ve tsy vavaka fiangonana be dia be io lasaka ny ranomasiko izy satria tsy hitako izay fiangonana marina hitondrana azy. Mitoriteny ianao izy fa tsy mahita ny gasy ny zanako roa lahy kambana. Mampalahelo zany. Ianao anefa mbola mandray tenin'Andriamanitra aka ny tenin'Andriamanitra zay renesinao tsy hiverina fotsiny amin'Andriamanitra raha tsy mahatanteraka zay nandrana azy eo amin'ny tenanao. Tsy hoela dia andefa misionera any asika. Zavatra mahafinaritra anahy ilay lehilahy jiosy teto iny fantaro fa mpisorony iny jiosy fa niala tamin'Andriamanitra fa ny kristianina miara-mivavaka nampiverina azy tamin'Andriamanitra indray. Izany fotsiny dia efa nahitansika fity tamin'Andriamanitra hoe mpisorona anankiray efa niverin-dalina 20 taona na 30 taona tamin'Andriamanitra tafaverina antsika tamin'Andriamanitra. Tonga tany izy dia nivangin'Andriamanitra hoe anjaranao sy adidinao no maka misionera avy any Madagasikara tonga ty itoanao ny sakafony sy ny tranony anangana ny fiangonana marina aty mba ho hitan'ny Israely rehetra fa misy fiangonana marina eto. Rehefa ho fantatra ny fanahy masin'Androany, ho fantatra ny fanahy masin'Androany ny olona zay alefany. Ho fantatra ny fanahy masin'Androany satria izara VALIM-PITIA ny fiangonana. Amen. Tohizako nitoriteny rehefa resy lahatra irota rehefa resy lahatra no miverina dia ioripany nitomany dia lasa nandeha niverina any amin'ny tany Moaba fa irota kosa tsy nety satria efa fantany fa fampotehana amin'ny tany tao. Fa hoy izy tsy hiverina any aho. Hoy ihany nao miverena ihany anareo anaka. Nahoana iara-mandeha amiko ianareo. Dia hoy izy antsika 5:10 ino ny raha vavinao lasa nody ho any amin'ny fireneny sy ny Andriamaniny jiny tsara zay a. Ino ny raha vavinao lasa nody any amin'ny fireneny sy Andriamaniny. Nisy Andriamanitra atao fa Andriamanitra ny zazasary, Andriamanitra tsisy. Io ilay nanapotika ny fiainany
ohatra ny feno fankatsiavan'ny prala fa saingy tsy mahavontsy fanahy ary mitondra fampitehana. Ino ny raha vavinao nojy any amin'ny fireneny sy ny Andriamanina. Ka mba miverena koa ianao anaraka raha vavinao. Anjiny fa 12 dia hoy rota aza manery ahy andao anao sy hiala amin'ny fanarananao. Fa izay alehanao no alehako ary izay itoeranao no itoerako. Ny firenenao no fireneko ary ny Andriamanitra ao no Andriamanitro. Izay tany afatesanao no afatesako sady ihany koa no andevenanay. Ataony Jehovah amiko anay izany, eny mihoatra noho izany aza raha sy ny fahafatesana ihany no amsaraka antsika. Ny fanoloran-tenan'ny olona mahita fitsy amin'Andriamanitra dia miala ny fivavahan-diso, miala ny tsy fahamarinana rehetra. Tsy vitany hoe olona mitondra fiangonana akory ianao tonga eto. Dia hoy izany hoe any manko no za mba misy fanatitra kely, any mba misy olona fantatra, raha lahy be dia be any, raha vavy be dia be, zato sao nisanay any, mety 300. Fa nahoana ny olona 100 na olona 300 tsy torianao ny marina. Iza ny atahoranao? Iza ny tokony atahorana? Andriamanitra sa ny olona? Andriamanitra ny tokony atahorana. Ary ny Andriamanitra sika dia Andriamanitra ny Israely. Halleluja. Mety ho ianao ka nahitoro ny marina ao amin'ny fiangonana. Mandray ahy ve nareo raha ialana? Hinao azy io efa tonga. Tsy manala no atsy zay. Fa mainka azy ianao hitona namana ho any an-danitra, moa sy vaovao mahafaly va izany? Raisinahy ampitiavana ianao. Fa zao fotsiny, tsoro ny marina. Aza matahotra ianao hoe raha zay tena izany dia nijen'ireo fiangonana be dia be reo, izay manaraka anao no entinao aty, fa izay tsy manaraka afaka aminazy ny rahanao. Irotana dia nomeny nomy, safidy azy. Isy ny ala. Ny Andriamanitra ao no Andriamanitra. Ndana verina amin'ny firenenao sy ny Andriamanitra ao. Tsia! Aza manery ahy andao anao fa ny Andriamanitra ao no Andriamanitra. Satria fantany fa iveran'ny Betleheman'ny Joda ilay tanàna masina sady marina. Aza mba mafoy an'ity Betleheman'ny Joda ity. Ato ny akaranao any an-danitra. Na dia ohatr'izao aza aloha toerana hivavahanao, fa tsy mba ohatra ny anareo tsara tarebe any, sarovy. Fa ity no ny fidian'Andriamanitra. Besaka ny toerana fa tato no fidiana. Halleluja. Zao ny hevitr'Andriamanitra. Haiko izy Andriamanitra manome trano izay efa nananganana orinasa, izay efa tsy miasa intsony ho an'ny kristiana miara-mivavaka. Haiko izany haiko manome an'izany. Dia amidy mora, dia ao mivavaka trano ngeza be avy na nisy orinasa taloha. Haiko ny manome an'izany. Dia tonga dia tsy misy vola loha intsony fa tonga dia mividy trano dia ao mivavaka dia manatsara. Fa zao izy nietretro izy Andriamanitra. Sy avelako ho fiangonana manantsiny ho fiangonana io. Eno tsara aloha. Fa aleko tonga dia tanimbary. Avy namolena vary vokatra. Tanimbary. Nomeko azy. Dia izy manototra azy dia azoko antoka. Dia izy manangana azy dia azoko antoka. Dia izy manao ny zavatra rehetra. Zany hoe asan'olo masina daholo ny zavatra rehetra eto. Maso hisy tsiny na fiangonana isy fiketronana. Maso hisy ota. Dia nataon'Andriamanitra mihitsy hoe isika misy manangana hatrany amin'ny fototra hatrany amin'ny tany, dia miakatra ny tany, isika mitady hazo, vidy hazo, dia isika misy mampisafoka an'ilay hazo. Isika mametaka tafo, dia mitatra miakavia sy miakavanana isika. Mba mizangy fotoana zany fiangonana natsangan'olo
masina le izy tsy misy fiketronana fiangonana sy misy tsiny. Halleluja. Tanao izany mahatonga an'Andriamanitra nanome tany mbary, tany be rano be, totory ozy izy. Samy manotrika daholo kristiana dia manotrika sika, fa be dia be zay volalan'izay tamin'ny fanotorana. Satria ianao misy tian'Andriamanitra semboka manao an'ilay izy. Satria ny anjely nanome hevitra. Zay eny any Antananarivo mahita toerana efa nisy orinasa be teo aloha, dia niala le orinasa. Dia raha ohatra ka kasiaka fotsiny izy dia hivarotra an'izany mora ny kristiana miaravavaka mba hivavahana. Mampanenina zany, tsia ozy izy Andriamanitra. Hoy ny Andriamanitra n'Israely, tsia. Izaho mihitsy ny tompon'ireo olon'ireo. Hoy Andriamanitra n'Israely hoe, izaho mihitsy ny tompon'ireo olon'ireo. Sy alefako mivavaka amin'ny toerana misy tsiny zany izy. Miarontsika Andriamanitra sa tsy miarontsika izy amin'izany? Ka jao tsara ity toerana ity, fa toerana safidian'Andriamanitra. Amen. Amen. Tsy ho toy izao mandrakizay sika, fa tsy maintsy mbola isy ny fivoarana. Fa zao aloha tahaka ny zanak'Israely tany anefitra. Dia averiko, tsy mety niala misy rotana dia nesorina azy. Tsia, hoy ianao mindana mandeha mivereny any amin'ny taninao, amin'ny Andriamanitra ao. Dia hoy izy, ny Andriamanitra ao no Andriamanitra. Izay alehanao no alehako. Zazasary rota sa zazasary? Zazasary. Fa nisafidiny, nandao ny fireneny, nandao ny Andriamaniny, nandao ny avany, nandao ny fireneny, fa ho aizy hifindra any Betleheman'ny Joda fa any misy Andriamanitra. Amen. Ianareo izay mitondra fiangonana, ambarao amin'ny fiangonanareo ny marina. Dia izay zavatra mitranga avy eo mitranga fa mafiso ny andrinareo hiatrika fanenjehana. Ary sy anareo rery ihany hatrika fanenjehana amin'izany, fa na ny fiangonana ihany koa azy. Betsaka ny manenjika antsika fa tsy mety mahatratra hatramin'izao. Tsy mety mahatratra misy hatramin'izao. Fa aza matahotra Andriamanitra momba antsika. Amen. Tsy maintsy mandao ny firenena izy, miala amin'ny Andriamanitra izy, satria ataon'Andriamanitra ahoana moa? Hiala andeha hanatrika amin'ny fiangonany fiaraha-mivavaka ny zazasary. Sarova anefa. Fa ny zazasary kosa rehefa hiova fo, tsy misy tahaka azy. Rehefa tena hiova fo zay izy, dia mitovy tahaka amota hoe tsia, aza manery aho any amin'ny fireneko, sy hiverina ny Andriamanitra. Fa ny Andriamanitra ao no Andriamanitra. Zay alehanao no alehako, zay afatesanao no afatesako, any ihany koa ny andevenana. Ataon'ny Jehovah Andriamanitra any koa izany, raha sy fahafatesana ihany sarako aminao. Halleluja. Inona ary ny zavatra mitranga rehefa tonga tany? Mbola nitony fizahantsoetra. Tonga daholo ny olona mangeny nomy. Dika hoe nomy mamy, mafinaritra. Mamy na hoe mafinaritra. Dia hoy izy, ozy ny olona, inomy very e. Dia hoy izy, aza atao nomy zany ntsony na hoe mafinaritra zany na mamy. Fa ataovy hoe mangidy. Fa mangidy indrindra nataon'i Jehovah tamiko. Aizako olona efatra izahay niala tetsy. Za sy ny vadiko sy ny zanako roa, zareo sisa. Mangidy zany.
Soiam mba nisy vinanty vavy anankiray izay manampy ahy. Ahoana ary ny tantarany ny afarany rota. Nahitavitsy tamin'Andriamanitra isa tsy nahitavitsy toko faharoa jerentsika. Toko faharoa jerentsika. Nentsim-ponany rota saroim-bary teny amin'ny tany boaza sy ny soa nataony boaza taminy. Nentsim-ponany rota saroim-bary teny amin'ny tany boaza sy ny soa nataony boaza taminy. Anjiny voalohany. Ary misy avany vadin'omby avy tamin'ny fokony Elimeleka, lehilahy mpanjato be, boaza no anarany. Ahoy rota, vehivavy Moabita tamin'omby. Akao ankany samba isimpona saroim-bary eorinan'izay ahitako fitsia ho masony. Dia hoy izy taminy, andeha ary anaka. Dia lasa nandeha izy ka nisimpona tany ansa teo am-pijinja. Ary sendra tonga tany amin'ny tanimbariny boaza izay avy amin'ny fokony Elimeleka izy. Ary indro boaza tonga avy tany Betlehema ka niteny tamin'ny mpijinja hoe Jehova ane ho aminareo. Dia ho koa ireo taminy, hitahinao ane Jehova. Dia hoy boaza tamin'ny zatovony izay nitanana ny mpijinja. Zanakiza moa io zazavavy io. Dia namanila izy zatovo nitanana ny mpijinja ka na hoe zazavavy Moabita izay niverina nomanomy avy tany amin'ny tany Moaba io. Fa hoy izy, masina anao, aoka isimpona sy anangona aorian'ny mpijinja eo anelanelany amboara. Dia tonga izy ka nijanona teo hatramin'ny maraina ka mandraka ankehitriny, kely foana no itoerany tao an-trano. Dia hoy boaza tamin'ny rota, tsy mandreva ianao anaka, aza mandeha misimpona any amin'ny tanimbary hafa, na miala eo ianao, fa mitoera eto anilan'ny zatovavy. Aoka ny masonao ho amin'ny tanimbary izay jinjainy, ka manara eorinany ianao. Tsy ho didiko va ny zatovo tsy aninanao, ary raha mangetaeta ianao mankanesa eroa amin'ny siny, ka misotroa amin'izay ansakainy zatovo. Dia nitondra, dia niondrika sy niankoka tamin'ny tany rota, ka nanao taminy hoe ahoana no mba hitako fitsy eo masonao sy sonjovanao ahy, nefa vahiny ihany aho. Tsy kelikely aloha no azonao ny fitahina. Zay le misimpona saroim-bary aloha, mahazo fitahina tsy kelikely. Fa raha tonga dia tahina be no tonga dia lasa ianao mitsoka. Fa tsy kelikely no misimpona saroim-bary. Dia zahana toetra amin'izay, miorona ve ianao ao anatin'ilay fisimpona saroim-bary, sa tsy miorona? Hiverina any amin'ny firenenao izay fanelanao ve ianao, sa hijanao Betleheman'ny Joda mitsimpona? Sy alenao misimpona saroim-bary? Amen. Dinio tsara ny sodrano izay nataony boaza. Amaly nataonao ane Jehova, ny andiny 12, amaly nataonao ane Jehova, ka omen'ny Jehova Andriamanitry ny Israely VALIM-PITIA lehibe ianao satria avy alika eo ambanelana ianao. Amen. Androany dia tanteraka izany. Amaly nataonao koa ane Jehova, dia anomenao VALIM-PITIA lehibe izy satria avy alika eo ambanelana ianao. Amen. Nanjinika amin'izay Andriamanitra. Taovy mafy ary nitoeraka ho an'i Jesosy Kristo. Nanjinika amin'izay Andriamanitra. Nanjinika Andriamanitra hoe inona ary omeko ny rota, fa mafy be kosa zany hoe nafo iray reny fireneny ny Andriamanitra ny tany amin'ny fiangonany tany ho avy alika eo tao ambany elatra aty Betleheman'ny Joda. Eny fa namisimpona saroim-bary azy izy amin'izao. Inona ny VALIM-PITIA omeko azy, satria namisimpona saroim-bary azy izy amin'izao, satria vahiny, mbola voatonga, mbola voapino vaovao. Inona omeko azy? Nanjinika Andriamanitra dia hoy Andriamanitra hoe
iboaza efa nisodrano fa VALIM-PITIA lehibe omeny Andriamanitra ny Israelianina satria nafoy ny fireneny sy ny ray sy ny reniny izy ary niavana iavaka eo ambany lasito noho izany iboaza ihany omeko vatany. Halleluja, halleluja. Zany hoe ilay avy nisipona Salohim-bary taizy nisipona Salohim-bary tamin'ny tanimbary miboaza teo nisofa niboaza rano azy iboaza zay tsy nietrehitra ninina ataony iboaza hoana vehivavy moabita maty vady tsy virjina intsony efa maty vady sarovy fa raha misy vehivavy maty vady azy na sy virjina intsony fa tonga ianko ambany elatry ny soto ao Betleheman'ny Joda dia izy VALIM-PITIA lehibe omena Andriamanitra azy. Amen. Mino an'izany ve ianao? Amin'ny toko 7 andininy 10. Toy izao mivaky ny teny. Dia hoy izy, ho tahiny Jehovah ne ianao anaka, efa nanosy ho lavitra tamin'ny atoriny ianao noho ny tamin'ny voalohany. Noho sy nanarahanao ny zatovo na ny malahelo na ny manan-karena. Koa ankehitriny anaka, aza matahotra, ataoko aminao izay rehetra angatainao. Amen. Toko 4 andiny voalohany. Toko 4 andiny voalohany. Nampakarany Boaza ny rota sy nahaterahany Obeda ary ny filazam-pirazanana hatramin'ny fareza ka hatramin'ny Davida. Eno tsara azy. Ary efa tafakatra teo ambavady Boaza ka nipetraka teo, dia iny nandalo ilay havana mahavitra voalazany. Dia hoy Boaza, ranona irio mahitsikely nge mipetraha eto. Dia nanatony izy ka mipetraka. Dia nakafolo lay tamin'ny olona tao an-tanàna Boaza ka nanao hoe, mipetraha eto ianareo. Dia nipetraka ireo. Dia niteny tamin'ilay havana akaiky izy ka nanao hoe, Naomi izay niverina avy tany amin'ny tany Moaba dia mivarotra ny tany izay an'ny Emeleka rahalaintsika. Ary izao nikasa ampandrianareo hoe vidio eto anatrihan'izay mipetraka eto sy eto anatrihan'ny olona amin'ny fireneko izany. Raha anavitra ianao dia votsy, fa raha tahiny tsy anavitra ianao dia lazao amiko mba ho fantatro fa tsy misy tokony anavitra afa-tsy ianao, ary izao no manaraka anao. Ary hoy izy, anavitra ihany aho. Dia hoy Boaza, amin'izay andro ividiananao ny tany amin'ny tanàna Naomi, dia amin'ny rotako vehivavy moabita vadiny maty no ividiananao azy, mba amely maso ny anarany maty ao amin'ny lovany ianao. Fa hoy ilay havana mahavitra, tsia, tsy mahazo manavitra ho an'ny tenako aho, fa ndrao mahasimba ny lovako. Avoty ihany ho anao ny ay, fa tsy mahavitra aho. Ary ny amin'ny fanavotana sy ny fanakalozana teo amin'ny Israely fa iny, amafy ny teny rehetra, anamafy ny teny rehetra dia izao, nesorony lehilahy ny kirarony ka nomeny ho an'ny namany. Dia vavolombelona teo amin'ny Israely zany. Ary hoy ilay havana mahavitra, ary hoy ilay havana mahavitra tamin'ny Boaza, vidio anao izany, dia nanaisotra ny kirarony izy. Ary hoy Boaza tamin'ny olona sy ny vahoaka rehetra, ianareo ny vavolombelona androany, fa efa novidiako tamin'ny tanan'ny Naomi izay rehetra any Elimeleka sy izay rehetra any Kiliony sy malony. Ary rotako vehivavy moabita vadiny malony, dia lasako ho vadiko amely maso ny anarany maty aho amin'ny lovany, mba tsy ho faty maso ny anarany maty eo amin'ny rahalahiny sy eo amin'ny vavadiny fonenany. Ianareo no vavolombelona androany. Dia hoy ny vahoaka rehetra izay teo amin'ny
vavady sy lolona. Eny vavombelona izay ataony Jehovah ho tahaka ny Rahely sy tahaka ny Leany izay vehivavy efa ho tonga ao an-tranonao. Fa izy roa vavy no nanangana ny tranon'ilay Israely, ary aoka ho lehibe any Efratany ianao, ary alaza any Betleheman'ny ny anaranao, ary ho tahaka ny taranako farezany izay nateraka Tamara Jodany ny taranakao avy amin'ny zanaka izay omeny Jehovanao amin'ny tsy vehivavy tsy. Ary Boaza dia nampakatra ny Rota ka nanambady azy, ary Jehova nampanananaka azy dia niteraka zalahy izy, ary hoy ireo vehivavy taminao, isaorany Jehova izay tsy namelanao androany sy anan-kavana mahavitra, ary aoka alaza ny anarana eo amin'ny Israely, dia amelona ny ainao sy hitaiza anao izy rehefa antitra ianao, fa niteraka azy ny vinantovavinao izay tsy ianao, ilay tsara lavitra aminao mihoatra noho ny zanaka fitolahy. Dia nandray ny zazanao ka mitrotro azy, dia tonga mpitaiza azy, ary ny vehivavy namany nifidy ny anarana nataony hoe misy zazalahy teraka ho aminao, ary ny anarana nataony hoe Obeda, izy rain'ny Jese, rain'ny Davida. Ary izao no taranaka Fareza niteraka ny Ezrona, ary Ezrona niteraka ny Rama, ary Rama niteraka ny Aminadaba, ary Aminadaba niteraka ny Nasona niteraka ny Salmona niteraka ny Boaza niteraka ny Obeda, ary Obeda niteraka ny Jese niteraka ny Davida, ary avy tamin'iza ny voan'i Jesosy tompo, avy tamin'ny taranaka Davida. Amen. Mampahery ny olona rehetra zay mangatsika amin'ny fanompon'Andriamanitra na mipiny vaovao zay tonga eto. Voalohany aloha ianao sapitripiny vaovao dia mbola salohim-bazy. Fa rehefa tena hitan'Andriamanitra ny temponao fa vonina tena iorona ianao amin'ny tsy androantsika, manapa-kevitra, dia ho avy amin'izay ilay fitahiana lehibe zay nsoina hoe Boaza. Ho tonga ao anatin'ny tokantranontsika sy raray avy. Tsy vita amin'izay, fa mbola hiteraka fitahiana hafa koa io Boaza io. Zay nsoina hoe Obeda, ary Obeda hitarika ny Jese ndray ny taonan'i Davida, farany Jesosy tompo ao anatin'ny tokantrano. Ny olana dia zazasary azy, ka rehefa mahafoy ny zavatra rehetra izy sy ny fanao zao tontolo zao, ka naraka ny fanaon'Andriamanitra ato anaty fiangonantsika, dia ho tahaka amin'ny Rota Moabita izy, fa saingy lasa razam-ben'i Jesosy Kristy tompo izy. Lasa beben'i Davida izy, ry havana. Afaka ilona ve zany hoe ianao vehivavy jentilisa na lehilahy jentilisa hitondra foazam-panahy lehibe any amin'ny firenen-kafany, ary ianao no betsaka mpindrindra any amin'ny firenena olon-kafany, ary any amin'ny firenena olon-kafany ianao, any amin'ny firenena hafany ianao, dia ansoina hoe ino ny rain'ny jentilisa na ino ny rain'ny jentilisa, satria ho avy aminao tsy hoelo zany. Lazaiko aminao izay maniry rehetra ho any ampitan-dranomasina, azo VALIM-PITIA amin'izany sy maso tonga any. Dia any anao lasa rain'ny jentilisa, lasa ren'ny jentilisa any. Dia izahay maheno misy kristianina miara-mivavaka hono misangana any France, any Chaine, tsy haiko na any Koety, tsy haiko na any Maurice, tsy haiko na aiza daholy toerana misy azy mamerina an'izao tontolo zao, dia ianao io. Milohan'izany ianao,
disipona Salim-bary iboaza mpanjato be tahaka ny mpanjaka tao Betleheman'ny Joda. Tao izy nisipona Salim-bary dia hoy boaza, hitahenao ane Jehovah Andriamanitry ny Israely, reko ny nataonao. Hitahenao fitahina lehibe izy. Aza miala tsony misipona Salim-bary. Andriamanitra nietrehitra hoe iboaza ny sodrano, ilay tena tompon'ny fitahina. Iboaza nefa tsy manambady. Noho izany omeko anazy irota na dia efa tsy virjina intsony azy. Misy olona tahaka an'izany eto. Ninona tadiavinao omen'Andriamanitra anao zany. Voalohany aloha fanontaniana, ianao ve anefa afaka mijoro na dia tonga any ampitan-dranomasina any azy? Ianao ve tena tsy ova ny fahamarina sy ny fahamasina ampianarana eto? Afaka hitory marina rehefa tonga any ve ianao? Afaka hitory ny fahamasina ve ianao rehefa tonga any? Tsy atahatra ve ianao? Ho tanteraka aminao tokoa an'izany. Fa hoy Andriamanitra, misy vehivavy izy izay ao amin'ny kristianina rahavavaka, ka mba namanana rahavavy any Kanada. Tsy kolefany vehivavy io mba navitra ny rahavaviny. Tsy kolefany izy anangona ny gasy rehetra, mangetreta fahamarina ny olona. Tsy haiko naran'ilay olona. Tsy kolefany izy. Karakaraina ve ny taratasiny, afaka nokatra lalina amin'izany, dia hoy ny tompo, hojineko tsara aloha ny aminy. Fa vehivavy somary malemilemy izy, sady sarokenatra loatra, ka mety tsy ho vitan'izany. Dia hoy ny ray, Andriamanitra ray rehefa andresaka amin'ny tompo, izy ilay sotra malemilemy iny no hitiavako azy. Satria manam-pahendrena amin'ny alalan'ny resaka izy, ka rehefa tonga any izy, za misy fahefana amin'ny teniny, dia tahaka nombako any Sara, izay vehivavy lazaina fa tsy misy antenaina intsony, tahaka an'izany mombako azy. Ary izay lazainy vavany dia ho tanteraka avokoa. Fa alefako any Kanada mihitsy izy, dia hoy ny tompo, aleo aloha zany dinika tsara. Raha sy alefanao any ary izy dia ny zanany no alefa nianatra, sady ianao ny asako. Dia hoy ny tompo, aleo aloha hodiniako. Androany ilay VALIM-PITIA azo, tsy haiko na ho tanteraka zany na tsy ho tanteraka. Fanamarinana kely fotsiny zany amin'olona anankiray, fa ianareo rehetra zao efa vita resaka daholo. Amen. Mety ozy ianao ka zaza androany vao tonga eto. Androany ianao vao tonga eto, fa tsy tonga teto ianao raha sy Andriamanitra nitaona anao. Andriamanitra nitaona anao. Matoa ianao niala tany an-trano, Andriamanitra nitaona anao. Rehefa tonga eto aza miala intsony, fa hitondra foazam-panahiny ivelany any ianao. Sodrano anao mba ho tafaverina any ianao, mampitonga any ianao, dia hitondra foazam-panahy lehibe any. Amen. Halleluja. Hita zany irota fanafoiny zavatra rehetra, dia ndon'izay ary sika hijery any amin'ny filazantsara indray ny jerevantsika. Lioka 7:20 amin'ny Anjiliny 7:20. Hovakina ny teny amin'Arantsoa sy Tompo. Namalian'i Jesosy ny fanontaniany mpanan-karena anankiray. Fanontaniana namalian'i Jesosy ny fanontaniany mpanan-karena anankiray. Lioka 7:20 Anjily 7:20. Enoy tsara ry mpiandraikitra efa ela. Teo sika mijery eo anim-pino vaovao zay tonga eto, zay intsona hoe rota, dia mahazo valim-bavaka lehibe. Itsindray ho an'ny mpiandraikitra efa ela, dia enoy tsara.
namaliny Jesosy ny fanontaniany mpanan-karena anankiray. Dia amin'ny anjininy voalohany, anjininy 12 azafady. Ary nisy mpanapaka anankiray nanontany an Jesosy hoe, mpampianatra tsara o, inona no ataoko handovako ny fiainana mandrakizay? Fa hoe Jesosy taminy, nahoana no ataonao tsara? Tsy misy tsara afa-tsy ny iray ihany, dia Andriamanitra. Fantatrao ny didy hoe aza mijangajanga, aza mamon'olona, aza mangalatra, aza mety vavolombelona mandaingy, manajany raha ianao sy ny reninao, izay voalaza amin'ny Exodosy 2:20. Ary hoy koa izy, izany rehetra izany dia efa notandremako hatry ny fony eo mbola kely. Ary efa nandre izany Jesosy dia hoy izy taminy, mbola diso zavatra iray noho ianao amin'ny jiro fanananao rehetra ka zarao ho an'ny malahelo. Dia anana rakitra any an-danitra ianao ary avy anarakay. Fa rehefa nandre izany raha lehilahy dia nalahelo loatra, fa nanan-karena dia nanan-karena izy. Ary Jesosy raha nijery azy dia nanao hoe, manahoana ny asatry ny hijirany manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Fa ho moramora koa ny hijirany rameva amin'ny vody fanjaitra noho ny hijirany manan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary izay nandre dia nanao hoe, iza indray moa zany azo vonjeny? Fa hoy Jesosy, izay zavatra tsy hain'olona dia hain'Andriamanitra. Dia eno tsara. Dia hoe Petera, indro izahay efa nafoy izay netoanay ka nanaraka anao. Ary hoy Jesosy taminy, lazaiko aminao marina tokoa, tsy misy olona izay efa nafoy trano, na vady, na rahalahy, na ray, na reny, na zanaka, noho ny fanjakan'Andriamanitra, izay sy andre lavitra amin'izao andro ankehitriny izao, ary amin'ny andro avy dia fiainana mandrakizay. Amen. Amen. Fa hoy Jesosy, indro, fa hoy Petera, indro izahay efa nafoy izay neto anay, izay nety nanananay, nanaraka anao. Ary hoy Jesosy taminy, lazaiko aminao marina tokoa, tsy misy olona izay efa nafoy trano, nafoy vady, nafoy rahalahy, nafoy ray, reny, zanaka, noho ny fanjakan'Andriamanitra, izay sy andray be lavitra amin'izao andro ankehitriny izao, ary amin'ny andro avy dia fiainana mandrakizay. Amen. Ento ianao mandray be lavitra. Tsy azonao pensipensena ary tsy azonao eritreretra hoe iny zany be lavitra zany. Rehefa mialoto anao dia ina hitsenanao? Fiainana mandrakizay. Izany lazaina amintsika rehetra. Toko mafiarany tena. Izany lazaiko hoe na dia efa ela aza nivavahanao, aza mbakivy, aza mbaketraka, aza manamelo tena, ny lalanao izorana. Rehefa mandeha amin'ny lala mahitsy ianao, misy manintsika anao ato, misy manarasy ato, aza mijery an'izany. Mody marenina. Fa izany ny antoko amin'ny fandrosoko, mody marenina zany amin'ny fanenjehan'olona anahy. Ianao no ohatran'izao, ay, manenjika alika, zara ny tsy hitany akory. Satria tsy misy fiantraikany etsy amiko ny fanenjehana. Tsy marary fo amin'izany aho. Dia ampianariko anao zany. Ny vava ny velony miteny anao, dia inona ny amparary fo anao amin'izany? Ny vava ny tsy azonao akatony. Inona ny amparary fo anao amin'izany hoe, ihana manko ny tenin'izao anahy dia izao koa iny. Tsy maintsy enjehana ianao rehefa manaraka ny sitrapon'Andriamanitra. Zany le hoe tsy misy mafoy trano, mafoy ray na reny. Misy eny miala ao an-trano ray aman-dreny mihitsy voaroka no fitiavan'Andriamanitra. Mafoy vady sy ny zanaka, roahany vadiny vita misaraka mihitsy. Rehefa tsy alefa ny vadiny mivavaka izy dia misaraka sika dia aleo sika misaraka, tsy mampanina fa za tsy maintsy mivavaka. Za tsy maintsy mivavaka. Zany le hoe tsy misy olana nafoy trano, ray na reny, vadina zanaka na rahalahy, ka sy andray be lavitra eto ambony tany
Arahan'ilay tombony tany izy dia fiainana mandrakizay. Halleluja. Raha misy mitenanao any, na reninao, na mivadinao, na ny zanakao, na izy, sy maintsy mbola eo anatinareo. Ianao aloha ny voanzy voalohany. Fa ato tempolo fionana. Ato ilay vohitra fionana ao ambony fionana. Tsy maintsy tonga ato reny. Zao ny zavatra misy tamin'ny herinandro. Tonga le vadin'ilay lehilahy. Zaho izy manambady olona ohatry zao dia ohatry zao. Fa ny olako miady lava zay fa tsy tindra fozako a. Izy manko taloha nambady fa nisaraka 3 taona zay. Tonga koa le vadin'ilay lehilahy afaka 3 taona. Sy nifanao fotoana tao am-piangonana fa samy andeha bebaka. Ya, samy andeha bebaka indray andro na tongavana. Asika, zao samy mivavaka ato. Zaho izy nanambady le vehivavy teo iny vadiny vadiko. Nefa le vehivavy iny resy lahatra mivavaka ato dia samy ato zareo roa zao. Menatra amin'izay le lampijangajanga. Satria samy ato daholo. Dia misy le olona manana olontsiny. Misy olona tsy alaina vady dia efa nifampiresahana. Saingy tonga ilay virjina ny rano tamin'ny voalohany. Tonga mivavaka ato. Izay voaloham-pitiavany. Inona ny ray ny ataoko fa ohatran'ilay voaloham-pitiavako iny ihany tena tiako. Ary izy nilaza tamiko fa mbola zaho foana mitiaviny hatramin'izay. Inona ny ataonao amin'izany? Tsy maintsy misy fiainana misafotofoto. Dia efa namitandrina antsika vita io collision io. Dia izy fikorontanana ara-pinoana. Dia hoany tonga ny vadinao mirehitra be. Sady masina be. Fa zao raha ohatra ka tonga izy nefa vadinao dia tonga izy aza mankala azy na hoe tonga ao ny rafivaviko dia hiala aza miala fa omeo azy ny azy. Sao ianao dia efa mieritreritra amin'izany sady meo azy ny azy dia raha namitaizany zazakely ianao olona miasa ihany fa sy hoe olona tsy miasa. Dia lasa mpianakavy kely nareo telo fa saingy omena anazy ny vadiny dia mamerina fisoratana indray. Mamerina karazana mariazy volamena moa. Sa volafotsy. Zany hoe miasa ray aman-dreny mpiangonana dia zany masy fa iana ny vadiko teo dia niteraka izay telo. Fa tonga le tena vadiko. Sady mirehitra be izy no masina. Dia efa nampahafantariko ny vadiko fa izy le tena vadiko. Ka iverina ny aminy fa andao an'le niterako ka eo masonareo fampiansoanay. Dia mifanaiko hoe afaka atao hoe tezaho ny zanakao fa ianao miasa fa le vadinao aleo iverina amin'ny tomponao. Raha mbola tsy maty le tena tompony. Ny talino namanao ahoana amin'izany? Ka ny olona rehetra hivavaka ato daholo. Satria le vehivavy raha voavonjy tsy anaiky ihany koa izy. Vadiny io. Zao ianao dia efa mieritreritra an'izany hoe Andriamanitra androany efa nome VALIM-PITIA anao. Efa nomana lalana vaovao alehana indray. Satria raha andahy ianao hoe tsy mety amiko izany dia ho lavinao izany ny famonjenan'ny malagasy.
fa na otsinao na tsy otsinao tsy maintsy tanteraka zany. Ivadinao mbola mafy loatsy mivavaka io efa manomboka tsy an'tsy fiangonantsy io zao. Efa kelsa de ho avy izy. Hitanao tsara fa ny zanakao ho avy. Tsy misy olona tsy ho avy ato zany raha mbola gasy na nivelany azy. Satria zany ny sodrano azon'tsy fiangonantsy tamin'i Jesosy Tompo. Fa zay efa tonga aloha aza misy miala mihitsy aloha. Ino zao manana anarana rota zao iny zany mositra nomeny tompo anazy. Ino mandray VALIM-PITIA voalohany eo efa elany aretany zay reo zany le hoe izay efa niatra niaraka taminao tompo, efa ela niaraka taminao, nafoy ny vadinay, ny ray aman-drenay, nafoy ny zanakay, nafoy ny zavatra rehetra, tonga eto anatrianao manaraka anao foana. Na de mandalo aby aza ao amin'ny vady ao an-trano ao amin'ny zanaka mandalo esosteny. Samy eny radio zareo mandeha fahitalavitra ry ambadika sisy ainana sisy toerivavahana fa tsy nandao anao zay tompo. Inona kosa mba anjaranay? Teo ny tompo eto ambony tanareo andray be lavitra. Fa raha miala eto ambony tanareo andova ny fiainana mandrakzy. Lazao ny namanao hoe atsara amin'izay ny fakiviny, asahary ny fangasisiahana, atsara amin'izay ny ranomaso sy ny fitomanina fa fandraisana VALIM-PITIA androany. Amen. Iza zany ahitazona ny toerany rota amintsika. Iza ahitazona ny toerany Petery. Iza zany miboaza mpakatra ny rota. Koinareo tsara zay. Sy boaza any amin'ny maloto ka. Boaza fitahina ny lazainy eto. Iza ndray any boaza fitahina azy. Sy boaza olombelona lazaiko e. Fa fitahina azo ny rota zany. Iza kosa ary tahaka amin'ny Petery. Irota zao nahazo ny boaza fitahina sady nahazo tanimbary, nahazo vady, teraka zanaka, lasa razam-ben'i Jesosy Kristy Tompo. Nefa vavy moabita. Za hoe zaza sara fa tena niova tanteraka mihitsy. Tsy niverin-dala fa tena nijoro hatramin'ny farany. Tsy mangasika zany fa rehefa asan'ny tompo tsy dia hatramin'ny farany. Amen. Halleluja. Iza kosa ary tahaka amin'ny Petera niaraka tamin'ny tompo telofolo. Na tamin'ny rivo-doza, na tamin'ny oram-baratra, na tamin'ny fanesona, fanalambaraka matetika amin'ny radio. Tena lazaina foana nianitry toana ohatry zao. Reny avy mpampakatra reny mihitsy. Reny apôstoly reny mihitsy ohatry zao. Tenteneny ohatry ohatran'izao mihitsy. Be dia be zay olona lazaina zay. Tompo, tsika ianao dia tsy miala. Tsy miverin-dalana. Dia hoy ny tompo aminao. Eto ambony tany ianao andray be lavitra. Raha miala eto ianao, fiainana mandrakizay. Amen. Dia hoy ihany koa Jesosy Tompo androany hoe anio dia tonga amin'ity toerana ity ny famonjena. Fa ianao ihany koa dia taranaki Abrahama. Amen. Tsy misy fatsy antoka ny manaradia ny Jesosy Tompo. Fa omenanao androany ny VALIM-PITIA anao. Sasana andray VALIM-PITIA, boaza, obeda, Jesse,
Davida Jesosy tompo. Sasandray andray VALIM-PITIA rehetrarehetra mihitsy ary raha mialeto andova amin'ny fiainana mandrakizay. Iza teo any amin'ny fiainana mandrakizay. Tongava aminao araka ny rifonao an'izany. Amen. Androany fandraisana VALIM-PITIA. Ary besaka ny olona andray VALIM-PITIA androany. Rehefa raisinao ny VALIM-PITIA dia VALIM-PITIA tena simplisinao mihitsy. Amen. Satria misy zavatra be dia be miafina eto ambony tany izay mbola ambaranao ihany manaraka. Zay ny VALIM-PITIA amin'ny rota sy Petera. Avy ay zany ny VALIM-PITIA omenantsika androany. Ndao hoe jerentsika amin'ny Isaia 2:20 amin'ny anjininy 1:20. Isaia 2:20 amin'ny anjininy 1:20. Zao ny vaky ny teny raha tompo. Indro Jehova efa nanambara hatrany amin'ny faran'izao tontolo zao karana hoe lazao ny ziona zanakavavy. Indro avy ny famonjenanao. Indro ny VALIM-PITIA atolony dia ao aminy. Ary ny valiny asany dia omeny dia eo anoloany. Amen. Averiko ihany naran'i Jesosy tompo. Indro Jehova efa nanambara hatrany amin'ny faran'izao tontolo zao nanao hoe lazao amin'ny ziona zanakavavy. Indro avy ny famonjenanao. Indro ny VALIM-PITIA atolony dia ao aminy. Ary ny valinasa omeny dia eo anoloany. Amen. Iza zany ny ziona zanakavavy? Ny fiangonana ny ziona zanakavavy. Dia zao lazainy lazao ny ziona zanakavavy, lazao ny fiangonana KRISTIANINA MIARA-MIVAVAKA. Indro avy ny famonjenanao. Indro ny VALIM-PITIA atolony dia eo aminy. Ary ny valinasa omeny dia eo anoloany. Iza zany anome an'ilay VALIM-PITIA? Jehovah Andriamanitry n'Israely anome VALIM-PITIA antsika. Dia iza no anotra anazy eto? Anjely no anotra anazy eto eo anatrehany fanahy masina. Mbola miandro vetivety sika. Dia ho hitasika fa rehefa miredretra zay toriteny tonga ny anjely izay mpitondra ny VALIM-PITIA. Fa mbola miandalana izy zao. Amen. Iza zany anome VALIM-PITIA antsika? Jehovah Andriamanitra. Ndao ary jerena indray ny olona omena VALIM-PITIA amin'ny tantara faharoa. Tokony efa ianao zany tokony efa niesikesika mihitsy ianao. Ao anatin'ny fonao hoe androana zany inona loatra ny VALIM-PITIA azoko androany. Vokatra ny fisasarako hatramin'izay. Tena miteniteneny mama Mpaminany tamin'ny radio foana. Fa vao maika nahery. Renene isaina daholo. Zay moa zany ao an-trano izy Apostoly dia tabatabay mama Mpaminany foana vao miratra ny maso. Reny ny konto daholo andraisana VALIM-PITIA. Rehefa tsy mamaly vao mahazo VALIM-PITIA, fa raha vao mamaly tsy mahazo VALIM-PITIA. Rehefa tsy mamaly dia mahazo VALIM-PITIA. Tantara faharoa 5:20 anjininy 7. Tantara faharoa 5:20 amin'ny anjininy 7. Tantara faharoa tsy miresaka ny amin'ny emma. Tantara faharoa 5:20 anjininy 7. Iarahantsika mamaky amin'ana sostomo manao hoe koa mahereza ianareo fa aza miraviravin-tanana fa isy VALIM-PITIA tokoa ny ataonareo. Amen. Koa mahereza ianareo fa aza miraviravin-tanana fa isy VALIM-PITIA tokoa ny ataonareo. Amen. Ninona tady Dio daholo nanototra tany teto.
nanome hazo anaovana fiangonana, nandrafitra taolona, mitendry hatramin'ny 4 volana zay. Ny hira foana petraka eo ambony tany. Tadidinareo tsara no mbola tery ny estrady, mbola sy nisy trano teto, teo amin'ny masoandro daholo no mipetraka. Saika safotry ny vovoka tamin'izany. Tadidinareo tsara moa ilay miady be tamin'ny tadio teto. Tery amin'izany ny estrady. Fa naonga ny tadio hatramin'ny tadim-panatitra. Tsy hita daholo nandehana ny vola sasany fanosokirina tany ambany estrady rehefa avy eo. Tadidinareo tsara nandalo no sfera nanao tadio faran'izay ngeza dia ny fialan'ny tompo. Izy aloha mahatadidy an'iny. Zay. Halleluja. Izao sika tonga amin'izao ihany. Dia tsy faly be ianao hoe tonga amin'izao ihany ianao. Mifalia reteneny namanao tokony efa feno fifaliana sy firavoravony ianao satria tadidiana avokoa no nataonao. Ino ny VALIM-PITIA tony dia hoentanany ary voalaza koa hoe maherezy ianareo. Maherezy ianareo fa aza miraviravitana. Fa isy VALIM-PITIA tokoa ny ataonareo. Isy VALIM-PITIA tokoa azonareo androany. Amen. Isy VALIM-PITIA tokoa ny azonareo androany. Zay raha amin'ny tantara taloha, testamenta taloha, testamenta vaovao indray. Verina indray isika ao Matthieu. Mianatra sika. Matthieu 5. Inona ihany koa mety andraisana VALIM-PITIA? Matthieu 5. Matthieu 5. Amin'ny Injiliny 12. Rasolovakiko kely a. Ahoana ozy izy voalaza amin'ny Injiliny 12 amin'ny Matthieu 5. Manisa telo dia miaraka amin'ny teny daholo sika. Isa 2. Ya. Atao sika amin'ny Injiliny 12 ary a. Sika rehetra miara-mamaky manao hoe aversika azy. Sambatra ianareo raratsy ny olona sy enjeny ary asian'izay teny rasy rehetra hitenenany lainga ianareo no mianko. Mifaly sy miravoravo ianareo fa lehibe ny VALIM-PITIA anareo any an-danitra fa toy izay ihany nanenjehana ny mpaminany izay taloha anareo. Amen. Aiza indray zany andraisana VALIM-PITIA any an-danitra. Hafa ny VALIM-PITIA raisiny eto androany a, mbola hafa ihany koa any an-danitra. Satria Jesosy tompony teny hoe eto eo ambony tany izy andray be lavitra, fa rehefa miala eto izy dia andova amin'ny fiainana mandrakizay. Eto indray n'le olona izay enjehana tahaka an'izao ny voalaza. Sambatra izay enjehana ny fahamarina fa azy ny fanjakan'anitra. Sambatra ianareo raratsy ny olona sy enjehana ary asian'izay teny rasy rehetra hitenenany lainga anareo no mianko. Mifaly sy miravoravo ianareo fa lehibe ny VALIM-PITIA anareo any an-danitra fa toy izany ihany no nanenjehana ny mpaminany izay taloha anareo. Amen. Ny olona izay mandalo fanenjehana zany amin'izao a, izy ny tena andray VALIM-PITIA lehibe any an-danitra. Andrahina tsara hoe izy any an-danitra VALIM-PITIA. Ianao le mitomany lava izy zany ray hono dia ohatr'izao. Zao teneniko anao, aza mba mararirary fofoana fa avy ny olona hiteny tsy azonao sakanana.
tsy azonao sakana ny olona iteny raha mbola fanaratsiana anazy zay fa be dia be ny any sofinao fa mbola ity ihany za. Malagasy rehetra tapitra efa nanaratsy anahy na ianao mivavaka atoana efa nanaratsy anahy fa tiako foana ianao satria tsy mianoko zay nolazainao tany fa ny fiainako ihany. So ianao ka sy miara mivavaka ihany sika zao. Tahaka an'izay io tsy maintsy manenjika aloha lafa vela ho anaratsy ihany zay anaratsy fa ianao kosa andray VALIM-PITIA lehibe any an-danitra. Jesosy tompony milaza an'izany asio tehaka mafy ho azy. Mifalisy miravoravoena rehefa lehibe ny VALIM-PITIA nareo any an-danitra. Amen. Iny zany rehefa enjehny olona anao dia mifalisy satria lehibe indray ny VALIM-PITIA raisinao any an-danitra. Amen.